210 tamin'ny mpanjifan'ny Telma nampiasa ilay tolotra antsoina hoe MVola no nahazo loka tao anatin'ilay lalao nokarakaraina nanomboka ny 16 desambra 2013 hatramin'ny 5 janoary lasa teo. Androany no nanolorana ny loka tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny foiben'ny Telma. Mitotaly eo amin'ny 30 tapitrisa ariary ny sandan'ireo loka nozarainy avy ao amin'ny Telma tamin'ny tsara vintana izay tamin'ny lalao MVola izay nokarakarain'izy ireo ny 16 desambra teo ka hatramin'ny 5 volana janoary. Manerana ny nosy dia ny totaly 210 ireo tsara vintana tamin'ny lalao. Notanterahina androany ny fanolorana ireo tsara vintana araka izany. Anisan'ny loka nozaraina tamin'izany ny tablette Telma On Tab, ny finday Telma ary ny clé Telma 3G plus miaraka amin'ny connexion 250 méga. Tsotra ny fandraisana anjara tamin'izany ka ireo mampiasa ny tolotra MVola dia nahazo tapakila fandraisana anjara avokoa. Izy io zany dia fomba entina isaorana ireo mpanjifanay noho ny fahatokisany anay, dia nizara lot mihoatra ny 30 millions d'ariary izahay. Olona 210 zany no naharesy nandritra n'izany kilalao a grande tombola amin'ny vola izany. Nanahoana fomba fandraisana anjara tamin'ilay lalao? Fomba fandraisana anjara zany a dia tsotra: rehefa mampiasa amin'ny vola ny olona anankiray, na manao a transaction, transfert ana vola izy io a, na mandoa ny fiantsenana amin'ny alalan'ny amin'ny vola, dia efa mahazo ticket de participation anankiray zany. Isaky ny hetsika anankiray atao dia mahazo ticket anankiray. Inona moa ny tombony amin'ny fampiasana ilay MVola? Ilay amin'ny vola zany a, izay efa averina ambianombiany, dia tsotra dia tsotra izy io. Zay te soratra anarana dia mitondra carte d'identité fotsiny a eny amin'ny Telma Shop sy ny point marchand izy io a, dia eo no eo. Raha ohatra ny ianao mandefa vola, na ataontsika hoe any lavitra be, any Diego na any Tuléar avy eto Antananarivo, dia tonga eo no eo ny vola. Ary indrindrandrindra azo antoka, satria izay a zavatra rehetra atao miaraka amin'ny amin'ny vola dia tsy maintsy ampidirana ny code secret. Tsotra sady haingana ny fampiasana ny tolotra MVola ary saika efa ahitana ny shop Telma avokoa ny manerana ny nosy. Mahery ny 1 tapitrisa ireo mahazo tombontsoa tamin'ny fampiasana ity tolotra ity. Tompokolahy sy tompokovavy, faranantsika hatreto ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Ny nisongadina nentina taminao tamin'ity androandroany ity ny zava-niseho tany Mahajanga tany, ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny mpianatra eo anivon'ny oniversite. Eo ihany koa ny famoahan'ny CENI-T ny voka-pifidianana vonjimaika tamin'ny fifidianana solombavambahoaka notanterahana ny volana desambra lasa teo. Isaorana feno tompokolahy sy tompokovavy tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra MATV tao anatin'izay fotoana ny fampahalalam-baovao izay, ary tsy mbola hisaraka amin'ny fahitalavitra MATV ihany koa ao anatin'ireo toy ny fandaharana samihafa. Mametraka ny veloma mandra-pitafa tompoko. Shoprite, ny mora indrindra hatrany. Vous présente la météo.